Raisana io fifaliana sy ho tombontsoa Manjakariva ny mandroso ao amin'ny tokantranonao. Ary isaorana an'Andriamanitra satria tsy noho ny famendrehantsika izany na noho ny fahaizantsika na noho ny mahaizantsika fa noho ny fitiavany sy ny famindrampony. Ary amin'ny alalan'ilay Jesosy Kristy tompontsika no anonanay ny fiadanan'ny tompo ho amin'ny tokantranonao izay manaraka izao fandarana izao. Miarabanao ihany koa mpanabe Rahavelarintsao. Ia, miarabanao paster ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandarantsika. Araka nefa naverimberintsika teto ombenombeny moa fa ny tanjony izao fandaharana izao dia mba hanampiana ireo ray aman-dreny sy ireo ho ray aman-dreny mba ho tonga ray aman-dreny tsara. Maro ireo loha hevitra izay efa niarahantsika teto nandritry ny andro maromaro izay. Ka amin'ny teny io tika ampansika dia andeha hipetraka kely indray aloha dia sady manao karazana famitinana ihany sika no mijery amin'ireo mpanatrika antsika hoe manahoana marina moa mpanabera hoe lahatra izao ity le hoe ray aman-dreny tsara ity. Rehefa lohevitra maromaro netinao teto tao anatin'izao fandarana izao fandroany dia andeha ho apetrakantsika indray ilay fantinana manao inona marina moa no atao hoe ray aman-dreny tsara. Sotra anao pastera, alohan'ny amalitsika zay fanontaniana izay a dia misy tsetsatsetsatsiaritra lehibe loha tsy alohan'izay. Dia zao hoe misy zavatra tsy azotsika sarahana maray aman-dreny atsika. Dia inona izany? Ny mahavady. Satria ny mpivady no ray aman-dreny. Ka mila haintsika izany a ny mipetraka amin'ny hoe sady vady tsara no ray aman-dreny tsara. Ireo zavatra anakoroa zany tokony andraikitra anakoroa tsy afaka misaraka mihitsy ireo. Satria misy fiatraikany eo amin'ny fanabeazana ny ankizy a atao tokantrano a ny kalitaon'ny fanambadiana. Ka mba atonga asy atonganao ho ray aman-dreny tsara eo mban'ny fahasoavan'Andriamanitra dia mety iza ihany koa aloha ho vady tsara ho an'ny vadinao. Ka zay aloha zany a tsetsatsetsa tsy aritra lehibe zay. Dia iverina am'izay tsika am'le fanontaniana teo hoe ahoana tokoa moa zany hoe ray aman-dreny tsara izany. Zavatra telo a no endritsika mamitina ny famaritana zay hoe ray aman-dreny tsara zay. Ny voalohany a ny ray aman-dreny tsara dia tiany zanany ary mahay maneho fitiavana ny zanany. Zay zany tena zava-dehibe satria ny ankizy ny zanantsika dia mila fitiavana izy ireo. Ka isika ray aman-dreny ny olona voalohany tokony hizara fitiavana amin'ny zanantsika. Tsy ampy fotsiny no miteny hoe tiako ny zanako a fa ny zava-dehibe dia ny fahaizana maneho ny fitiavana amin'ny zanaka. Dia ireny rehetrarehetra mifampiresantsika tamin'ny fandaharana teto ireny a ao anatin'izay le hoe fahaizana maneho fitiavana ny ankizy a izay. Ny voalohany zany everina ihany ny ray aman-dreny tsara dia tiany zanany ary mahay maneho fitiavana amin'ny zanany zany. Faharoa manaraka an'izay mifandraika amin'izay ihany dia zao hoe ny ray aman-dreny tsara dia mikarakara ny zanany. Satria ny fitiavana ma tsy fihetse-po fotsiny, tsy hoe tiako ny zanako dia ampy izay. Fa misy andraikitra tsy maintsy raisina mihitsy, misy asa tsy maintsy atao mihitsy amin'ny fikarakarana ny ankizy. Ohatra ny famelomana azy. Ny ray aman-dreny tsara izany a dia mamelona ny zanany, tsy mandositra adidy. Ny ray aman-dreny tsara mitsabo raha marary ny zanany. Ny ray aman-dreny tsara manabe ny zanany, mampiana zanaka. Izany zany zao ny amin'ilay hoe fandraisana ndraikitra atao amin'ny ankizy. Izany ray aman-dreny tsara zany mampahirentsika ray aman-dreny rehetra mba samy andiny teny hoe manahontsika ao anatrehan'izay hoe fandraisana ndraikitra eo amin'ny zanantsika izay. Voalohany zany hoy isika dia hoe tia ary mahay maneho fitiavana amin'ny ankizy. Ny faharoa dia zao mandray andraikitra mikarakara amin'izay asoa ny ankizy. Izany no ray aman-dreny tsara. Ary ny fahatelo farany ny ray aman-dreny tsara dia zao manaja ny zanany.
manaja an'izany. Inona moa tiana ho tenena amin'ilay hoe manaja an'izany? Hoe manaja an'izany zany de zao manome tombambidiny zany, manome tombambidy ary ninina nataontsika farany io mba ho tsaroa fa rehefa homenao tombambidiny zanakao de tsy maintsy andray andraikitra ny aminy ianao, tsy maintsy hikarakara azy ianao na ny fianarany na ny fiainany an-davanandro satria manana tombambidy aminao le zanakao. Zany le hoe manaja ny zanaka. Fa miaraka amin'izay ihany koa nefa de ty lafi ny zavatra ohatrany hoe madinidinika ohatra ny mahazatra antsika eo amin'ny fiainantsika, kanefa tena zava-dehibe izy ty a, ny hoe ray aman-dreny manaja ny ankizy a de zao tsy manao tsimotsimona ny ankizy, tsy manambany, tsy manevateva na kely azany ny ankizy mba mitady ny ho ajaina izy, mitady ny ho ajaina izy. Noho izany isika ray aman-dreny a aoka hahay haneho fanajana ny zanakitsika, fa rehefa haintsika ihany koa manaja ny zanakitsika de ho avy ihany koa ny ankizy a hanaja antsika izany. Ary ny olona voalohany tokony haneho fanajana ny ankizy a de ny ray aman-dreny, ny ray aman-dreny. Ka reo zany no afahatsika mamintina an'le hoe ray aman-dreny a tsara. Inoko fa nafapo antsika izay falimpantanina izay ary namaly ihany koa ro eritreritra tany amin'ny mpijeryantsika hoe inona marina moa zany natao an'ity no atao an'le hoe ray aman-dreny tsara ity. Raha fitinina kely zany izy io mpanampira hely arizao dia voalohany a ny atao hoe ray aman-dreny tsara dia ty sy mahay maneho fitiavana ny zanany, ny faharoa dia mandray andraikitra ary mikarakara ny zanany, ary ny fahatelo dia manaja ny zanany. Ary ao anatiny zany fahatakarantsika ny mazava-dehibe ity le hoe ray aman-dreny tsara ity de minona fa reo leo hevitra tamin'ny lasa rehetra sy ny loha hevitra mbola ho avy raha sitrapon'Andriamanitra de hanampy atsika mba hahatonga atsika ho ray aman-dreny tsara arak'izay fahamaritana nomenantsika androany izay. Raha sitrapon'Andriamanitra afaka herinandro vitsivitsy dia iroso isika eo amin'ny fianarana ny ten'Andriamanitra koa mifantatry noho ny maro ampijery antsika ny lesona izay miompana ho an'ny fanabeazana. Misy fanentanana ve mpanabela olo arizao a mba homenao ihany koa ny mpanaraka izao fandarana izao? Ia, izay indrindra misaotra anao paster. Ao anatin'ny taridalana fianarana baiboly ho an'ny lehibe zany a amin'ity telo volana fahefatra farany amin'ny taona 2020 ty de miompana ny amin'ny fanabeazana kristiana. Tena isorana an'Andriamanitra betsaka mihitsy ny atongavan'izany taradalana zany eo anivontsika. Ny antony de ty, ny baiboly a de tena manome lanja mihitsy ny fanabeazana, nanomboka tany Edena izany ary mandrakity ny androany. Koa dia tonga zany zao ny lesona fianarana ny ten'Andriamanitra amin'ny resaka mikasika an'izay hoe fanabeazana izay, hoe fanabeazana manahoana moa ny tokony anabeazantsika ny zanakitsika, fanabeazana manahoana moa ny tokony ho zaraina amin'ny tanora sy ny mpianatra, fanabeazana manahoana moa ny tokony ho hita eo anivo ny fiangonan'Andriamanitra, ary iza ilay tena mpanabe tsara indrindra, ilay tena mpampianatra tsara indrindra ho hitantsika ao anatin'ny taridalan'ny lesona zay. Ary mafinaritra indrindra ity lesona ity tsy miresaka fotsiny amin'ny hoe fanabeazana eto tany amin'izao fiainantsika mandalo zao ihany fa indrindraindrindra ny fanabeazana kendren'Andriamanitra dia tonga ny olona tsirairay anana ny fiainana mandrakizay. Noho izany a manentana ny fianakaviana rehetra, manentana ny mpitarika ny fiangonana rehetra, manentana ny mpampianatra ny mpanabe rehetra izahay mba anana aloha an'ilay boky taridalana fianarana io tenin'Andriamanitra io a ary ianatra sy andalina ny amin'izany ihany koa. Ary miaraka amin'izany dia zao aoka ho feno vavaka momba ny fanabeazana ny telo volana farany iarahantsika amin'ny tenin'Andriamanitra amin'nytya telo volana fahefany eto am-bavaka ny ray aman-dreny, eto am-bavaka ny sekoly, eto am-bavaka ny fiangonana, eto am-bavaka ny firenentsika mba ilay tena fanabeazana kristianina marina no anjaka eto am'tandrazantsika. Ia, arak'izany araha mpanabela oelaratsao nambarantsika teto fa ity le mba hoe ray aman-dreny tsara fanabeazana miabo ity dia miainga ho atokantrano
ho tonga ao tokantrano koa zany ho andray aman-dreny ny lesona ho an'ny fanabiazana. Dia isika avy eo mitatra makao amin'ny fiarahamonina ao am-piangonana, hitatra any koa zany a ity resaka fanabiazana ity mafy ho hitombotra zany, ary avy eo isika mankany amin'ny firenena izay hiparitaka ho amin'ny manodidina antsika ko dia maneho fisaorana anao indrindra mpanabena hoetrarantsika ao, ary maneho fisaorana ihany koa ny mpanaraka izao fandarana izao a, noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia nivavaka ataonay isan'andro isan'andro mba hahatonga anao izay mijery izao mba ho ray aman-dreny tsara. Ary raha tanora ianao manaraka izao fandarana izao ka ho tonga ny fotoana izay hidiranao amin'ny tokantrano raha mbola tsy tonga ny tompo dia mba ho ray aman-dreny tsara ihany koa. Koa dia manao fotoanantsika indray zany amin'ny heriny anio toy izao iresantsika ny loha hevitra ao anatin'izao fandaharana mba ho ray aman-dreny tsara fanabiazana miabo izao fandroany aloha zany a, dia inoana fa azotsika tsara ny atao hoe inona marina moa ity ray aman-dreny tsara resantsika eto ity. Koa dia amin'ny heriny anio toy izao indray tompoko. Filoma tompoko.